sy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy roantsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no taniketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de tout. Fa sisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy roantsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika atokotran'isika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, sy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara nanolotra ny aina olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy dia sambatra antsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iaranao amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Caramarson eto amin'ny radio Fagniry. Andriamanitro, mivenso ny atsaram-ponao eto amin'ny tenim-polonao izahay, maneho hoe eran'ny vazantany ny agnaranao ry Tompo, ka deraina atrezatra ny tananao feny fahamarinana. Salamo fa 740. Amin'ny fofeny fitiavana no iarabanantsika rehetra izay magnaraka tsy tapaka ity onjam-peon'ny radio Fagniry mamintsika ity, izay onjam-peo mitady mandrakariva ny ampanjaka ny fanjakan'Andriamanitra eto amin'ity diosèzy mamintsika ity. Toloranay fisaorana manokana ianao izay mankamamy sy mankafy ny fampianarana sy toritenin'ny Monseigneur Archevêque eto amin'ity onjam-peon'ny radio Fagniry ity. Toloranay fiarabagna manokana antsika iove jiaby tratran'izao fety fankalazagna magnetriketriky ny nanolorana ny Tompo izao. Koa amin'izao fety fankalazagna magnetriketriky ny nanolorana ny Tompo izao, dia vakteny telo no arosin'ny eglizy amintsika. Nde orenesitsika ireo vakteny masiny arosin'ny eglizy amintsika izay arana fampianarana sy toriteny avy amin'ny Monseigneur Archevêque ray aman-drenitsika. Boky ny malaky ampaminany. Izao no lazain'ny Tompo Andriamanitra. Indro aho haniraka ny irako, ka izy no hamboatra ny lalana eo alohako. De ho tonga tamboka ao an-tempoly ny Tompo tadiavinareo, ilay anjely ny fanekena irinareo. Indro avy izy, hoy ny Tompo ny tafika. Iza no hahatanty ny andro hiaviany, ary zovy no hahajory raha miseho izy. Fa ho tahaka ny afo ny mpandrendrika izy, sy ho sahala amin'ny potasy ny mpanery lopotra. Hipetraka mandrendrika sy manadio ny volafotsy izy, hanadio ny taranaky Levi izy, ka hanadio azy toy ny volamena sy volafotsy, ka de ho mpanompo izy ho an'ny Tompo. Hanolotra fanatitra aradrariny aminy, ary hankasitrahan'ny Tompo toy ny tamin'ny andro taloha, toy ny tamin'ny taona fahiny ny fanatitra Joda sy Jerusalema. Izany ary ny tenin'ny Tompo, isaorana ny Andriamanitra.
akoisika ifaly iravo anome voninahitra azy tompo akoisika ifaly iravo anome voninahitra azy tompo nanonona zy ambony ranomasina sy nampitoetra azy ambony ny rano asofino iakatra ny vohitry ny tompo ary iza no itso antoerana masina izay madio talana sy izay mazava fo ary izay tsy manakina fanahy amy samby aokaisika ifaly iravo anome voninahitra azy tompo aokaisika ifaly iravo anome voninahitra azy tompo izay tsiganena mitakany afa azotrano avy amy tompo izy ahazo famarinana avy amin'Andriamanitra ilay Andriamanitra mpamonjy azy isandovokany izay mikaroka azy mikaroka ny tavan'Andriamanitry Jakôba ianareo varavarana mandrao ny takao iandra ianareo varavara-pamola aokaisika ifaly iravo anome voninahitra azy tompo aokaisika ifaly iravo anome voninahitra azy tompo vaky teny masina faharoa taratasy ho an'ny kristianina Hebrio nalegna ao amin'ny toko faharoa. Ry kristianina havana, satria manana nofo amandrany izaza dia mba naka izany koa i Jesoa andringanany amin'ny fahafatesany ilay manana ny fanjakan'ny fahafatesana dia ny devoly sy ny ahafany an'izay rehetra ny aran'ny fanandevozana nandritra ny andro rehetra ny iainany no nitahotra ny fahafatesana. Na aiza tsy mba anjely no vonjeny fa ny taranaki Abrahama no vonjeny. Ka izany no tsy maintsy nanaovana azy mitovy amin'ny olombelona avana amin'ny zavatra rehetra mba ho tonga be famindram-po izy sy mpisorona mahatoky ny amin'ny Andriamanitra anaovany sorom-pifonana no ny otany olona fa no ny tenany nalaim-panahy sy ny jaly indrindra no ahavonjeny izay alaim-panahy koa. Izany ary ny tenin'ny Tompo isaorana ny Andriamanitra. Alleluia Alleluia oya ye resinay teninjanahary eya ankatoavinay teninjanahary eya fa teny masigny sy mahery Alleluia ya eya Alleluia Alleluia oya ye resinay teninjanahary eya ankatoavinay teninjanahary eya Fateni masingi simae Alleluia Iombatsika mianakavany ny Tompo ho tanteraka tokoa ne izany. Evanjely masigny soratany Masinday Lioka voninahitra ny ho anao ry Tompo nalaigny tamin'ny toko faharoe. Tamin'ny zany andro zany rehefa tapitry ny andro fidiovagna araka ny lalagnan'i Moizy dia nientiny ray aman-dreny ho agny Jerosalema i Jesoa mba atolotra amin'ny Tompo araka ny voasoratra ao amin'ny lalagnan'ny Tompo hoe ny lahy voalohany teraka rehetra dia atao hoe masigny ho an'ny Tompo.
ary mba hagnatitra fagnatitra domogny roa na zanabory mailala roa araka ny voasaotra ao amin'ny lalàgnan'ny tompo. Ary indro nisy lehilahy atao hoe Simeona atao Jerosalema, ary marigny sady mpivavaka tsara izegny lehilahy zegny ka niandry ny fagnalagna lahelo an'ny Israely. Ary tao aminy ny fagnahy masigny sady efa nagnambarany fagnahy masigny izy fa tsy ahita fahafatesagna mandra-pahitany any Kristy ny tompo. Dia nentin'ny fagnahy masigny izy hankao amin'ny tempoly, ka noho ny nitondra ny Jesoa zazakely ny ray aman-dreniny hagnano araka ny voadidiny lalàgna ny aminy, dia nitrotro azy izy ka nisaotra n'Andriamanitra nagnano hoe: ankehitriny ry tompo, vao alefanao ampiadanagna araka ny teninao ny mpanomponao. Fa ny masoko nahita ny famonjena avy aminao, izay namboarinao teo agnatrehany firenena rehetra, dia fahazavagna anilo ny jentily sady voninahitry Israely olonao. Dia gaga ny ray aman-dreniny zaza noho ny zavatra nolazaina ny aminy. Ary nitsodrano azy ireo i Simeona, ka nilaza tamin'ny Maria reniny zaza hoe: indro ity zaza ity no voatendry ho fandavoagna sy ho fananganagna ny maro amin'ny Israely, ary ho famantaragna ho toerina, ary ny fagnahinao aza ho tanterahin-tsabatra mba hiseho ny hevitry ny fo maro. Ary nisy koa mpaminagny vavy araiky dia Iana, zanaky Fanuela fokony Asera, efa antitra dia antitra izy, dia 7 taogno no nanambadianany taoriany na Virjiny azy, ary efa mpitondra tegna tokony ho 720 taogno, sady tsy niala tao amin'ny tempoly fa nanompo an'Andriamanitra andro manaligny tamin'ny fifadian-kanigny sy ny fivavagna. Tonga koa izy tamin'izegny fotoagna zegny ka nideran'Andriamanitra, ary nilazalaza ny zaza tamin'izay rehetra niandry ny fagnavotagna any Jerosalema. Ary noho ny tanterak'izy ireo ny zavatra rehetra araka ny lalàgnan'ny tompo, dia nody tany Galilea tao Nazareta tanagnany izy. Ary ny tompo sy ny anatanjaka ny zaza sady feno fahendregna, ary tao aminy ny fahasoavan'Andriamanitra. Izany ary ny tenin'ny tompo, derany eo anao ry Kristy. Ry kristianina afa malala, faly nankalaza na terahany tompo isika 40 andro lasa izay, ary tonga indray anio ny andro ray toazato ankalazasika ny Jesoa natolotra tao an-tempoly sy nankatony lalàna ampahabe maso, ary niseho tao koa ny sinan'ny vahoakany miandry azy. Notarin'ny fanahy masina ankao amin'ny tempoly Simeona sy Ana efa zokolona ka nankalaza ny tompo, ary faly nanambara azy ampahabe maso. Isika koa natambatra ny fanahy masina ho eglizy iray, ho fianakaviana iray ao amin'Andriamanitra, ka izay no mampiongona antsika ary amin'izao 2 février zao, andro ankalazasika nanoloran'ny tompo tao an-tempoly, izay ansonsika koa hoe fetin'ny jiro masina, fanamasinana ny jiro masina, izay mahatonga asika rehefa manomboka ny Eukaristia manao procession mitondra io jiro io ao amin'ny eglizy. Azo lazaina fa tandindina lehibe zany, satria isika zany miombona ho fianakaviana raiky, ho eglizy raiky, ho fianakavian'Andriamanitra, ka miditra ao an-deglizy midera sy manome voninahitra n'Andriamanitra. Sara ny mitadidy, ary efa naverisika matetika fa sy manao teatra na fampisehoana isika raha manao ireo fiesika ireo, fa liturgie zany hoe manao ny asa n'Andriamanitra isika, ka raha mivelona zay ankalaza isika dia miombona tanteraka amin'Andriamanitra ary midera sy manome voninahitra azy. Sy hoe masiary fosiny zany isika, fa no ny asa ny fanahy masina ao amintsika dia mivelona an'izay.
ankalazaisika ary de zay no mampisengitrika manokana an'ity 2 février ty ary indrindra moa am'izao andro sarotra diavisika zao dia manambara zavatra maro ny fiombonantsika amin'ny Jesoa fahazavana. Anio ary dia masiaro nanoloran'ny tompo tao an-tempoly isika nefa raha ny marimarina koa de izy no manolotra ny tenany, izy ilay fahazavana araky ny lazaisika teo ka izany no mahatonga sika androany maneho an'izany amin'ny alalan'ny fitondrana ny jiro miditra ao an-deglizy. Sara manao fampianarana foy ny anton'izao fankalazana zao araky ny voalaza sika teo, araky ny fampianarana ao amin'ny lalan'ny Moïse ao amin'ny Levitika 12:14 rehefa avy niteraka lehilahy ny reny iray de midio mandritra ny 13 andro ka sy mahazo miseho tsy miditra any an-toerana masina mandritra io fotoana io, izany hoe manao confinement. Raha manisa isika de zao andro zao ny fahataperan'ny andro fidiovan'ny Maria taorinan'ny niterany an Jesoa araky nampisahivisika teo ary arak'izay lalan'ny Moïse voalaza sika teo zay. Fanolorana ny tompo tao an-tempolo no izy lehilahy voalohany teraka ka atao hoe masina ho an'ny tompo araky ny voalazan'ny Exode 17:20 ho fahaserovana nanafan'Andriamanitra ny vahoakan'i Israely nandevozina tany Ezipta ka nandripahany nylay matoa rehetra tao amin'ny Ezisiana na olona izany na biby, fa namonjeny kosa ny zanak'Israely ny voalohany teraka amin'ny biby de sy mainsy vonona ary atolotra ho an'ny tompo ho fahaserovana n'izay fotoana zay. Ny voalohany teraka amin'ny olona kosa de sy vonona fa avotana ka soloana biby araky ny evanjely. Teo vo renesika voromay lalana domoina roa no natolotra. Fetin'ny jiro masina tokoa ary anio, fetin'ny fahazavana ary sy iza ny fahazavana fa i Kristy lay fahazavana anilon'ny gentily araky ny tenin'ny Simeona. Famantarana fotsiny araky zany ny jiro eny fa nahampiasaisika amina zavatra maro ka andresasika fitahina no ny finoana ananatsika azy, fa i Jesoa no ambaran'io jiro, ambaran'io fahazavana zay eo ampilatanatsika io. Andreo nanokatena koa izao amin'ny fomba manokana iaina ny fahalavraria pitiavana araky ny soritan'ny evanjely ao Matteo 7:20. Andro natokana ho an'ny religiozy zay miezaka hitovy amin'ny Jesoa natolotry ny ray, manamasina ny tenany ho an'ny tompo sy ho an'ny olombelona. Zay tokoa moa mahavoatokana azy ireo ary Jesoa ny voatokana voalohany. Isika koa avy nandray ny fahazavan'ny Kristy tamin'ny batemy dia zary fahazavana voatokana anazava ny olona amin'ny fiainasika manontolo ka mahatonga sika ary anilo ny hafa tahaka ny Kristy zay natolotra tao an-tempolo ka mahatonga sika koa noho izay batemy vita sika zay noraisika zay oeve missionnaire vita batemy isika ka iraina zary tabernacle velona. Azo lazaina zany fa andro lehibe tokoa aserovana lafiny maro amin'ny maha kristianina sika ty andro anio ty. Ensika teo i Simeona milaza ao amin'ny evanjely fa izy Kristy ny fahazavana ka izay mandray azy de lasa fahazavana tokoa saingy zary fanafitonana koa ho an'izay sy mandray azy. Ambarany amintsika ny tena dikan'izao fankalazana ataosika zao rehefa nahita maso an' Jesoa sy nitrotro azy teo an-tanan'ny Simeona de nilaza fa i Jesoa lay fahazavana anilon'olona rehetra sady voninahitr'Andriamanitra. De hoy izy ary nisodrano azy ireo i Simeona ka nilaza tamin'ny Maria reniny zaza hoe indro ny zaza ity ny voatendry ho fandavoana sy fananganana ny maro an'Israely ary ho famantarana ho toerina ary ny fanahinao azy ho tanteray sabatra mba hiseho ny hevitry ny maro. Zany ny fotony fankalazasika androany 2 février i Jesoa manilo an'izao rehetra izao. Io no mahatonga sika mamerimberina fa sy mainsy
I Kristy no hanana ny teny farany fa sy zao korotana virus zao. Mazava koa fa sy anaiky izany hoe ny rasy ka anao zay nampitena ny fahazavana hitasika am'izao fotoana izao. Ary zay ihany koa no manao anaovasika sarisary teny fanonganam-panjakana no tadiaviny ty Covid-19 ty, ary dia tadia andresy azy izy fa matoko kosa nefa tsika fa i Kristy no sy maintsy mandresy, ary zay no ankalazasika n'izao 2 février zao. Ary sy amin'ny alalan'ny herisetra, sy amin'ny alalan'ny fanampitena, fa amin'ny alalan'ny fanehonany voninany, ary de zay ny religiozy zay irahina amin'ny eran'izao tontolo izao anambara fa i Jesoa ny fahazavana. Ry kristianina ava malala, sy afaka andray ilay fahazavana isika raha sy ny fosika ny miova. Io ilay lazasika hoe mitaky changement radical de comportement, mila fivampenitra mahery vaika eo amin'ny fitondrantenantsika, eo amin'ny fiainansika, raha tea andray an' Jesoa fahazavana sika. Raha mbola kombre tokoa ny fosika araka ny filazasika matetika, raha mbola feno ny ao am-posika, dia sy afaka iombona amin'ny Jesoa tokoa sika. Ary zay no mahatonga ny religiozy zay manao voady, zany hoe mba asisany zay encombrement voalazasika zay. Ka izay indrindrary sady efa manomboka amin'ny volana février sika izao, aokary esorisika zay encombrement manakorontana ny fiainansika izay, raha tianao départ vaovao marina tokoa isika. Raha mbola ao anatin'ny fosika tokoa ny fialonana, ny adiady, ny fitiavatena, ny lainga, ny fitapitaka, ary ataosika ao am-posika ny arena sy izy, sy inona zany arena sy izy zany, fa sy arena sy mitondra amin'Andriamanitra, fa manalavitra amin'Andriamanitra. Raha feno an'izany ny fosika dia aza mieritreritra sika ho isy toerana an' Jesoa, ary zay nataosika hoe coup d'état. Ka noho izany aokary ararotsika zao fankalazana ny 2 février anambarasika amin'ny tanasika fa i Kristy ny fahazavana, oka sy eo amin'ny tanasika fosiny Kristy manazava sika, fa ao anatisika ao manontolo fandrindra ao am-posika ao. Ka amin'izao fankalazana an' Jesoa natolotra ao tempoly izao, ary raha ny marimarina koa izy nanolotra ny tena anaraky ny lazaisika teo amin'Andriamanitra azy ho fahazavana ho ansika olombelona, dia i Jesoa zay olombelona feno tanteraka, no izy nanaiky ireo lalàna mametra azy amin'ny maha olombelona azy, satria araky ny lalàny Moizy de sy maintsy atolotra ao tempoly ny zaza voalohany rehetra. Zay koa zany tsara ampisaizisika fa ny fankalazana ny 2 février dia mampibaribary an'izay maha olombelona an' Jesoa feno zay, fa sy hoe sy sarisarin'olombelona izy, matoy izy nanaiky anatolotra ao an tempoly. Io ny manambara fa olombelona izy, ary ny maha olombelona azy no nentiny namozeny isika, nahatonga azy ho fahazavana. Nanaiky ho fahotana izy zay sy nanota, zay sy mpanota, mba hanafaka asika amin'ny fahotana, ary de zany no maha fahazavana azy. Raha mandray azy tokoa ary sika dia afaka mandeha amin'ny fahazavana. Izy no lalana sy fahamarinana ary fiainana isika, ary de zay tokoa no ambarany vaky teny voalohany bokyny Malakiam-paminany, hoe Malakiam-paminany, tonga ao an tempolon'ny Tompo tadiavinareo. Zay indrindra ao am-posika ao zay nilazaisika tempolin'Andriamanitra rehefa vita batemy, isika ao ny Tompo tanteraka ao amin'ny fiainansika zany afatry ny Malakiam-paminany zany. Isika ho isika teo ny tempolin'Andriamanitra, isika no eglizy. Raha isika ary no masapa fa eglizy tokoa isika, ka afaka mitondra n'ilay fahazavana eo amin'ny manodidina asika, zay ambarany mpanoratra ny taratasiny Hebreo amin'ny vaky teny 2, sy maintsy mitovy amin'ny raha lany, amin'ny zavatra rehetra izy amin'izay raha lany. Ary de zay no antony nanazavasika teo nanekeny fa tena ho tonga olombelona izy, ary sy sarisary isika
fa nanaiky anao an'izay izy ary zay nidikan'izay nanolorana ny tompo ao tempoly araky ny lalàny Moizy anambarana fa tena olombelona tokoa izy ary zay noentiny am'izena asika mba ho fanilo sy ho fahazavana ary ho fanavotana asika raha miditra amin'ny fiainantsika tokoa ary Jesosy dia anavao ny fiainantsika izy ka anavao ny fianakaviantsika ny fiarahamonina asika ny tontolo manodidina asika izany ny sy maintsy anaova asika nouveau départ azo lazaina ary fa ny nouveau départ ihany koa ny zavatra niseho tao an-tempoly tamin'ny fotoana nanolorana ny tompo iny ary dia irisika ary manteraka ny fiainantsika tokoa izay ankalazantsika androany araky ny efa nanantanasika azy teo dia efa nofidin'ny Papa Masinday Joany Paoly faharoa ho andro ny voatokana tokoa ty andro anio ty araky ny fanazavana ny lazaisika teo nofidiny mba ahafahana mivavaka ho azy ireo manokana sy andinina izy ireo koa ny tena vocation ary dia ankafaliana akaravona ary no arabana sy raria soa an'ireo voatokana rehetra amin'ity andro 2 février ty fandrindra ireo voatokana sy voaositra rehetra eto anivon'ny diocèse amin'izao 2 février izao mba ho famantara-pitiavana tokoa ny voatokana rehetra satria io fitiavana io no tena fahazavana matoy Jesosy manolo tena dia satria fitiavana izy ary ny fitiavana no manentana ny fiainany manontolo ka toy izany koa ny voatokana ho an'Andriamanitra tahaka an' Jesosy ho famantarana ny fahazavana amin'ny alalan'ny fahafizatenany ho an'Andriamanitra amin'ny alalan'ny fitiavana amin'ny alalan'ny fanompona satria io ny tena fahazavana ho an'ny olombelona rehetra ka izay indrindra matoan'ny Papa Masinday Jean Paoly faharoa manentana sika hiara hivavaka mba ho tanteraka zany vocation ny voatokana zany satria maro ny zavatra mifaomaofao isika ka mila manana masivana tokoa isika ary indrindra ireo voatokana mba hahita sy hivelona ny vocation araky ny vavaka ataosika matetika hoe omeo religieuse vonina sy mahafoy tena ny eglizinao ho vavolombelon'ny fitiavanao hatrany amin'ny faravazatany izany ny mahaizy azy ny religieuse ka izay novavahantsika ho azy ireo ary isika vita batemy koa aza dia ansoina hivelona fahazavana ho isika ry kristianina havana amin'izao taona ny Masinday Josefa ka hivavana manokana ho an'ny ray izao amin'izao taona ny fianakaviana ka hivavahasika manokana ny fianakaviana mba ho eglizy kely tahaka ny fianakaviana masina lay fianakaviana masina nanolotra an' Jesosy tao an-tempoly dia mivavaka isika mba hoe ove missionnaire tokoa isika ka hay anararoatra izao fotoana izao andinika n'izay vocation izay ny vocation ny vita batemy andinika ny vocation ny ray andinika ny vocation ny fianakaviana araky ireny torolalana nomenasika ireny ao amin'ny hafatra pastoraly fa 8 sy amin'ireo annexe manaraka azy mitodika manokana amin'sika ray aman-dreny mangataka batemy ao amin'ity andro anio ty satria azo lazaina fa tahaka ny batemy ihany koa ity 2 février ty mbola zazakely tokoa izy Jesosy natolotry Marie sy Josefa tany tempoly toy izany koa no ataonareo ray aman-dreny rehetra mitondra ny zanakareo atao batemy ka fantatra nareo ny adidy miandry anareo ny andraikitra zay sy maintsy tanterainareo rehefa manao an'izany fanolorana ny zanasika atao batemy zany hitasika eto fa sy vitany nanolotra fosiny Josefa sy Marie fananabe azy anatin'ny tontolo ny kolokolo izay fifandraisana amin'Andriamanitra izay ary dia izay no matetika verimberitsika sy misy amin'izao fotoana izao ka okary amin'izao fanaovasika nouveau départ zao fa adiditsika ray aman-dreny fandrindra ny ray io no mahatonga ny Papa mila baba isika izao adidiny ray no
mitondra ny zanasika ao anatin'izay fantontolo anabe azy tahaka nataony ny fianakaviana masina ka ohatra tontolo mikolokolo ny fifandraisan'ny zanasika amin'ny Andriamanitra raha tiasika anana fivelarana marina izy. Zay ny mahatonga ny Papa milaza mila culture de soins ka any fianakaviana no anomboan'izay fikolokoloana ny fifandraisana zay anatin'ny fifanazana an'izay sy fiarovana an'izay fifandraisana zay. Raha ny tena marina de sy hoe natolotra ihany Jesosy araky naversika teo fa nanolo tena koa ka ny fiainany manontolo taty aoriana no manamarina izany ka izay koa raha tiasika anana ny fivelarana marina tokoa ny zanasika dia mizy mbola kely. Io no mahatonga sika miteny hoe anio no afa sy rampiso, ny any no afa sy maray. Amin'izao fankalazana zao ary de ndeha sika menakavy efa vorisaina tanora sy efa lehibe anolotra ihany koa ny fiainansika amin'Andriamanitra, anavozasika ny toko tamin'ny batemy fandrindra amin'izao andro sarotra zao. Marina anio de andro maneran-tany ivavana an'ireo anatin'ny fanokana tena manokana, fa na izany aza de sika vita batemy ihany koa de voatokana ao an'Andriamanitra ka aoka sika rehetrarehetra samy anavao ny fanokana tena sika amin'ny fanompona an'Andriamanitra sy fanompona ny namana. Marina besaka ny voatokana anio no manavao ny fanoloran-tenany, fa isika kristianina vita batemy ihany koa dia tsara no manavao ny fanokana tena sika amin'Andriamanitra. Okary sika ivelona izany anarana maha kristianina sika izany tahaka ny ary Simeona nandray an'i Kristy ka handray an'i Kristy amin'ny communion sika ka oka ho tahaka azy ireo koa anolotra azy eo anivon'izao tontolo izao ka amin'ny alalan'ny fiainansika, amin'ny fahafoizatenasika, amin'ny fanompona ataosika, amin'ny fandraisasika tanana any eglizy, amin'ny fikolokoloasika ny tontolo iainasika sy ny fifandraisasika rehetra. Noho ny batemy tokoa de voatokana sika ka zary eo ve missionnaire vita batemy ka iraina zary tabernakla velona ka ny maha tabernakla velona sika izay no mahavoatokana sika ihany koa. Re kristianina havana ka mba ivelona bebe koa an'izao andro lehibe zao ary sika, andro ny ziromasina, andro ny fahazavana de i Kristy. Isika no ziromasina eo am-piarabelona amintsika, hitondra ny fahamarinan'i Kristy sika, ampanjaka ny rariny sy ny isiny ao amin'ny Kristy sy amin'ny alalany ary miaraka aminy sika. Ivelona ny fitiavan'i Kristy sika ko mpampiavana araky ny sitrak'Andriamanitra amin'ny ataosika rehetrarehetra. Izany no ivelomasika ity taom-pikatroana zay taona ny masinay Josefa sy taona ny fianakaviana ka novasika depart vaovao sika koa mba ho fahazavana koa nesika ka ivelona ny fianakaviana eglizy kely miara-mivavaka mandalo mpinoana miaro miamina mikolokolo ny zavaboary ezaka amboly kakazo sy aro ny tontolo manodidina sika mba hanambarasika fa matara-pamizena koa ny fiainansika manontolo. Masin'ny Maria sy masinday Josefa ho mivavao an'ny ray rehetra mba hivelona ny vocation, mivavao anay mba ho fianakaviana eglizy kely tokoa ny fianakavianay rehetra. Aoko tanteraka izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy ho atsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no tany ketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de tout. Fa sisy
isika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no itoantsika sanandrovaky sy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika tokoatran'isika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, sy misy hevitrevitra. Ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara raha n'olotra ny aina, olo raika ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy, dia sambatra antsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarano amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Caramarson eto amin'ny radio Fania. Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tsy isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no ijoroantsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no tany ketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de tout. Fa sisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no itoantsika sanandrovaky sy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika tokoatran'isika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, sy misy hevitrevitra. Ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara raha n'olotra ny aina, olo raika ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy, dia sambatra antsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarano amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Caramarson eto amin'ny radio Fania. Andriamanitro, mivenso ny atsaram-ponao eto amin'ny tenim-polonao izahay, maneo hoe oeran'ny vazantany ny agnaranao ry Tompo, ka deray na atraizatraiza ny tananao feny fahamarinana.